Hiroso amin'ny tetikasa fanatsarana ny bazary kely ny kaominina ao Toamasina na dia misy aza ny fanoherana raha ny fanazavan'ny ben'ny tanàna, Elysée Ratsiraka. Efa nanaiky ny fanamboarana kosa amin'izao ireo mpivarotra saingy nilaza ny tsy hiala amin'ny tsena raha tsy efa manomboka ny asa fanamboarana. Ny zoma teo no natao ny lanonana fametrahana ny vatofehizoro amin'ny fananganana ny tetikasa eo Bazary kely. Tsy maintsy atao ny tetikasa fanatsarana ny bazary kely amin'ny toerana misy ny parking hoy ny ben'ny tanàn'i Toamasina, na dia misy aza ny fanoherana ataon'ireo mpivarotra. Tanin'ny kaominina ny toerana misy ny parking hoy ny ben'ny tanàna ka azon'ny tompony alaina rehefa misy ny fotoana sy zavatra ilaina azy hoy ny ben'ny tanàna. Tany ity dia tanin'ny commune ary ny tany commune rehetrarehetra dia an'ny commune, misy olona mipetraka ao, misy olona mindrana an'io tany io dia ampindraminay fa rehefa tonga ny fotoana ilanay ny taninay dia alainay ny taninay, rariny sy hitsiny izany fa anay. Manaiky ny fanamboarana ny tsena vaovao eny amin'ny toerana misy ny parking Bazary Kely ireo mpivarotra ankehitriny, raha toa ka nanohitra izany izy ireo ny alarobia lasa teo, raha nambaran'ny solontenan'ny mpivarotra. Tsy mbola manaiky ny hiala amin'ny toeram-pivarotany anefa izy ireo raha tsy efa hitan'izy ireo fa manomboka ny asa fanamboarana. Ary raha fa nifampiresaka izay tompon'andraikitra sy ny maire ny Toamasina dia mazava fa hanatsarana ny bazary ary mazava ary nisy fifanarahana tao anatin'izay dia matoky sy mino izay fa izay fifanarahana izay dia ho respectena, izany hoe ny mpivarotra ihany araka ny teny izay nokabary teo no apetraka ao amin'ny tsena izay amboarina. Ny fifanarahana dia hoe rehefa hanomboka le fotodrafitrasa dia milaza mialoha ny ny tompon'andraikitra izay hikarakara azy, izany hoe ny entreprise dia matoky sy mino izay fa hiara-hiasa aminay bazary ary miresaka aminay ahafahanay miala ao anatin'ilay izy mba hahatanteraka ilay fotodrafitrasa. Tsy mbola mazava tsara kosa hatreto ny mikasika ny tetikasa fanatsarana ny tsena eto Bazary kely ity izay tantanin'ny sehatra tsy miankina io. Satria na dia efa nankatoavin'ny filankevitry ny tanàna aza ny fananganana azy io, saingy tsy mbola misy kosa hatreto ny fifanaovan-tsonia sy ny bokin'andraikitra mazava eo amin'ny kaominina sy ny orinasa mitantana ny tsena, raha ny loharanom-baovao azo. Ny zoma lasa teo moa no natao ny lanonana fametrahana ny vato fehizoro amin'ny fananganana ny tetikasa eto Bazarikely.